Bijouterie Pantso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na Building Complexe Ampiflou. Batimax vous présente Cyberbike. Faites du sport en vous amusant. Cyberbike est compatible avec votre console Wii ou PS3. Disponible de suite chez Batimax. Tiara, manolotra ho anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Talata fadimy volana avrily taona 2024 fifaliana indray tombokilasy sy tomboko vavy no hitsidiako ny tokantranonao amin'ny alalan'ny logité. Manasana ao ampitiavana sy ampananjana ihany koa anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Toy ny mahazatra anao hatrany dia tsidika aminao ety ampiandohana ireo songadim-baovao ho an'ny androany. Ho tanterahina ny favalo fasivy ary ny fafolo aprily ho avy izao ihany ny hetsika salon du mariage et de la réception araka ny tapaka nandritra ny fivorian'ny mpikarakara sy ireo mpandray anjara androany. Matimboninaitra loatra ny filoham-pirenena ka tsy mijery izay lahara-pahamehana ho an'ny vahoaka hoy ny solombavam-bahoaka ny Kongo Brunel Razafitsiandrofa. Sarotsarim-baolana ihany no naroso ny fanjakana manoloana ny famerana ny vidin'entana ho ireo mpanjifa androany. Nanao fihetsiketsehana ny mpianatry ny faculté any sciences mahaolona sasantsasany izay tsy isan'ireo ahazo vatsim-pianarana rampitso. Tsy atsasaka ny mpianatra akory ihany koa no ahazo ny vatsim-pianarana. Tsy misy resaka politika ny famindrana ny mbola rajona any amin'ny fonjany Mertsetosika hoy ny ministry ny fisarana. Mampirongatra ny Asanjiola ny faratsin-dalana any amin'ny lalam-pirenena faharoa. Jolay iray izao no lavon'ny mpitandro ny filaminana ary entana maromaro no tratra tamin'izany. Ampaham-baovao isan'ny nisongadina tato anatin'ny fampalalam-baovaon'ny logité ireo no tany isaina taminao ireo fanday idirantsika avy hatrany ny fizarana voalohany any alauna. Afaraky ny efa natsidika aminao tamin'ny lohatenim-baovao teo dia ho tanterahana amin'ny fahavalo fasivy ary ny fahafolo ny volana aprily ho avy izao ihany ny hetsika salon du mariage et de la réception. Roa andro mialohan'ny hetsika moa no fantatra fa ampiasaina anatobiana vatsin-tsinjo ny toerana saika hanaovana ny hetsika tetsy amin'ny palais de sport Mahamasina. Nisy ny fionana teo amin'ny mpandray anjara sy ny mpikarakara androany nikaroka vahaolana tamin'ny anohizana ny hetsika amin'ireo daty voatondro ireo ihany. Tsy nipetra-posin-draha teo ny Canal 7 Events izay mpikarakara fa nikaroka vahaolana anohizana fahafampo any mpampiranty andeha rahantsika aty anatin'ity fanadihadiana ity ary ny akin'izay. Araka ny fampitambava omaly ampiasain'ny fitondram-panjakana anatobena vatsin-tsinjo ny palais des sports etsy Mahamasina izay nokasaina natanterahana ny salon du mariage et de la réception na dia efa nazahoana alalana efa ela aza. Nosindrin'ireo mpisehatra faharoa taona izay ny aina fangiry firiana toy ny seha-pirenena rehetra ireo mpikarakara lanonana. Avy nisokatra nefa dia izao nikasy no ny antony hafa izao indray. Fangatana nataon'izy ireo ny mba ijereny fitondram-panjakana akaiky ireo mpikarakara lanonana ireo. Taitra tokoa zahay satria raha jerena ny secteur rehetra teto amin'ny firenena dia secteur événementiel ny tsy nisy mpijery tsy nisy mpikarakara nandritra ny confinement rehetra 4 taona zay dia tena anaty fahatarana sy ny alahelo zahay raha ohatra ka foanana tampoka tanatin'ny 2 jours le izy satria ohatra ny hoe mba niezaka zahay miarina amin'ny tenanay io ny salon de mariage anisan'ny fanandratanay sy famoahanay ny produit sy ny zavatra ataonay rehetra dia matoky zahay matoky ny fahendren'ny fitondram-panjakana mba hijeranay manokana ahafahanay manatanteraka tsakasy andavany io fotoana kely 3 jours amin'ny ataoko hoe mandritry ny taona
dia matoky sy mananteny zahay fa ho ijeranay manokana ny fitondram-panjakana afaka mandamina ny zavatra rehetra izy mba ahafahanay manatanteraka ny salon du mariage io. Maritohana aloha zay sady taitra ary malahelo satria fotoana anankiray zany io ho anay misehatra ao anatin'ny fikarakarana lanonana ny le secteur événementiel zany fotoana anankiray mba ahafahan'ny olona rehetrarehetra mahita anay zany io sy fotoana iray ahafahanay maneho amin'ny olona ny vokatra rehetra izay amidy ihany koa. Dia ao anatin'izay nefa betsaka nanao investissement any amin'ny 52 millions any zany mba ahafahana fotsiny mamonjy an'io daty 8-9-10 avril ao Palais des Sports io kanefa ao anatin'ny roa andro monja no nanafoanana an'ilay izy dia angambany tsy rarany ilay izy dia tokony hoe mba jerenareo fanjakana ihany zay satria vahoaka malagasy ihany koa zay mitovy amin'ireo olona rehetra mahazo mivady tsindry sy ny famen'ireo. Tena hita be izany izao le fatiantoka lehibe mahazo an'ilay mpikarakara lanonana le mpandraharaha amin'izao fanapahana tampoka ny hetsika atao amin'ilay salon de mariage satria efa nanomana ela be izahay ny investissement be dia be natao izy nefa dans 2 jours no hitenenany zareo hoe ajanona tampoka ny olona rehetra nasana ao ngamany ataoko hoe nasana satria raha ohatra ny olona andeha ho amin'io événement io anomana lanonana zay be dia be ny avy any amin'ny faritany be dia be ny toerana lavitra be dia be nefa nanomana dia tampoka dans 2 jours hoe ajanona indray ilay izy dia manahirana be ngamany hoe afaka comprendre ny olona rehetra zay mpikarakara dia miangavy an'ilay fitondram-panjakana ihany zay hoe inona no tokony marimaritra iraisana fa raha atao tampoka be ohatran'izao tena mijaly daholo ilay mpikarakara. Hatreto aloha tsy mbola mitsahatra mikaroka vahaolana ho an'ny mpampiranty ny mpikarakara eo anivon'ny Canal 7 Events noraisina avokoa ireo ankohikevitry ny mpandray anjara nandritra ny fivoriana tao androany tontolo andro anotanana ao amin'ny 9 fasivy ary ny 10 ny volana aprily ny daty hanaovana ny hetsika saingy ny toerana no hifandaminana sy mbola hiadiana mafy araka ny fampitambavao avy amin'ny mpikarakara. Araka ny fivoriana ny arahana taminareo mpampiranty androany dia voaray ny sosokevitra avy aminareo ny etaponareo ihany koa ka dia ho tanana hatrany ny daty ny 9 fasivy ary ny 10 ny volana aprily izao hanatanterantsika ny salon du mariage et de la réception. Hatreto kosa nefany dia mbola miady mafy izahay eto anivon'ny Canal 7 Events mahakasika ny toerana hanatanterantsika izany ka dia miantso izahay ny tompony andraikitra eo anivon'ny Palais des Sports miantso ihany koa izahay ny fitondram-panjakana iaino izany etaetan'ny mpampiranty izany ahafahanay manatanteraka io hetsika io amin'izay daty efa voatondro izay. Anateo azany lamina samihafa dia mampanantena ny mpandray anjara amin'ny hetsika salon du mariage et de la réception ny Canal 7 Events fa tsy handisy fanantenana azy ireo. Mbola andrasana hatreto ny toerana natanterahana ny hetsika ary hoe izahina ho atao ao anatin'ny fotoana fohy araka izay azo atao raha ny fanazavana hatrany. Andeha hivadika ho an'ny raharam-pirenena avetrany kosa isika amin'ny angom-baovao manaraka. Tesy tsara isorena manoloana ny ataon'ny mpitondra amin'izao ny solombavam-bahoaka ny Congo Brunel Razafintsaindrova. Nambarany fa maty mbo nahitra loatra ny filoham-pirenena ka tsy mijery izay laharam-pahamehana ho an'ny vahoaka. Isany nanaovany fanarana ihany koa ny kolokolo manjaka eo anivon'ny fitondrana misy ankehitriny. No itsin'ity solombavam-bahoaka lany tamin'ny antoko RDI ity mantsy fa na tamin'ny andro ny fitondrana teo aloha azy tsy mbola betsaka ny kolokolo noho ny tamin'ity fitondrana ity andeha ohatrantsika ny angom-baovao mahakasika izay. Ila loatra ny fanamafona teo atsikaka nefa mba anisan'ny olona metraka zao fitondram-panjakana zao ny tena ary anisan'ny olo mitolona ho an'izao fitondrana zao. Efa ela no nitsikera ary nilaza ireo zavatra tsy mety ataon'ny fitondrana Ratsoel ny solombavam-bahoaka ny Congo Brunel Razafintsaindrova na dia lany tamin'ny antoko IRD azy. Sorena no ny ataon'ny fitondrana amin'izao fotoana ity farany ka nampiakapeo nandritry ny fanamariana ny daty ny 9 Martsa lasa teo tany i Congo.
nambara ny fahavariana amin'ny voninahitra sy fisehosehoana ny filoham-pirenena ka tsy mijery izay laharam-pameana ho an'ny vahoaka. Rehefa mitondra zany tsy ny voninahitra ao koa ny arovanao. Mahazo voninahitra mandy ianao rehefa mandroso ny olombesinao. Mahazo voninahitra ianao rehefa mandroso ny firenena hoentinao. Mahazo voninahitra ianao rehefa voatra ny fiainan'ny vahoaka hoentinao. Fa tsy hoe sarodim-boninahitra fotsiny hoe manala baraka ny fitondrana, manala baraka ny fitondrana fa hoe zana valy amin'ny matokao. Tsy raha zany e! Isana mpametram-panontaniana ny député Prunel Razafitsiandrofa ny filazan'ireo mpanohana ny fitondrana ankehitriny fa olon-dratsy sy mpanohitra ny tenany satria miaro sy miady ho an'ny tombotsoan'ny vahoaka. Nanaova ny fanarana ihany koa nandritra ny lahateniny ny kolokolo manjaka eo anivon'ny fitondrana ankehitriny. No itsiny ity solombavim-bahoaka lany tamin'ny antoko IRD ity fa na tamin'ny andro ny fitondrana teo aloha aza tsy mbola betsaka kolokolo noho ny tamity. Tanjona napetaka tamin'izany no hoe ady mikolokolo, iady mikolokolo. Fa mandraky ny androany zatsy mbola maharegny le premier ministre, izay chef du gouvernement, chef de l'administration, tsy magnano rappel à l'ordre. Mais ça suffit, ajanony ty kolokolo ty, mais c'est trop! C'est trop! Ndre tamin'ny SVM tsy mbola mafikolokolo ohatran'izao. Miandrandra ny ietsehan'ireo solombavim-bahoaka mba hiaro ny tombotsoa ambonin'ny vahoaka tahaka ny joroan'ny député Prunel Razafitsiandrofa koa ny rehetra amin'izao fotoana. Hatreto tsy mbola naneho hevitra manoloana ireo fanakianana mahery vaika nataon'ny solombavim-bahoaka Prunel ireo ny pomba ny fitondrana. Fa ankoatra ireo raharaha mahavoakasika ireo mpikambana ao amin'ny governemanta sy ny raharaha miseho eny anivon'ny androm-panjakana sasany hitantaratra ao anatin'ity fitondrana ity ihany koa ny fanakianana sahady ataon'ireo solombavim-bahoaka sasasasan'ny fitondrana ankehitriny. Nanomboka ny taona 2024 ny solombavim-bahoaka Roland Ratsiraka no namaky batsilana ny fomba ny tantanana ny Covid-19. Teo ihany koa ny député Prunel Razafitsiandrofa nanohitra mafy ny tetikasa teleférika ary ny solombavim-bahoaka sy teny Randriana Solony Haiko izay samy taky ny fiverenan'ny filaminana eo amin'ny fito famatsiana ny jiro sy ny rano. Andefatra antsika ny Antsipriany Zayary. Isan'ireo solombavim-bahoaka nanohana fatratra any Andrajoelina tamin'ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana faharoa ny taona 2024 Roland Ratsiraka. Solombavim-bahoaka ny Madagasikara voafidy tao amin'ny distrika ny Tomasina voalohany. Ny fandray nitady dokanga tamin'izany fotoana saingy ny hena tsikelikely ny fifandraisana. Ny resaka politika amin'ny resaka fambolena tsy voakarakara amin'ny tokony izy loza amin'ny fanjakana manafatra vara avy any ivelany, vara farany fanjakana tsy ampy marina sa tsy marina zany. Raha zany mahazo vary mora daholo olo jiaby io fa tsy takatra zany, tsy asan'ny fanjakana manafatra vara. Ary rehefa niteneniko tamin'ny antenimieram-pirenena hoe aza diso asana rehefa tsy asan'ny fanjakana manafatra vary, tsy asan'ny fanjakana mizara vary. Asan'ny fanjakana mampiroborobo ny orinasa rehetra, le mpagnafatra vary regny mba enony hoe inona tokony atao, mba enony ihany koa ny tantsaha dia mba ameny masomboly karakaraina ny lalana amin'izay tany mamokatra vary, dia karakaraina ny fampitaovana, karakaraina ny barage mba ahafahan'olona mahazo rano dia mamokatra vary tsara. Zany ny vahaolana. Fa zany vahaolana zany tsy vitan'ny vahoaka zany satria tsy vahoakany tsy andraikitra ny vahoaka zany. Fa zany andraikitra ny fanjakana. Fa le andraikitra ny vahoaka ndraiky zay mpivarotra, zay mpamokatra, igny ndraiky ny alain'ny fanjakana. Azonareo? Zay ny olana tegna goavana. Isan'ireo ny antso tamin'ny fampidirana vaksiny teto Madagasikara ary ny anaovan'ireo mpitondra ohatra amin'ny fanaovana izany izy ny taondasa. Namoaka ihany koa tamin'ny fotoana sy AstraZeneca irery fa misy karazam-baksiny hafa hita tao amin'ny hôpitaly tsy miankina iray. Nokan'ity député ity ihany koa ny fanapariana ny CVO ary ireo karazana tsy fahaiza-mitantana nandritra ny fiatrehana mafy ny Covid-19. Nisy ihany koa ny fihaonam-be notanterahana tao amin'ny Carleton ny volana Novambra 2024. Ny fandray-tanana ity député ity sy ny filoham-pirenena teo aloha Marc Ravalomanana. Etsy ankilany, nisongadina ny volana Martsa teo ny fanambarana ataon'ny Prunel Razafitsiandrofa, solombavim-bahoaka voafidy tao amin'ny distrikan'ny Kongo, fa be kolokolo ity fitondrana ity. Izy raha teo lany tamin'ny loko volomboasary. Nokiany mafy ny tetikasa teleférika izay tsy laharam-pahamehana manoloana ny tsy fampiana maro misy manerana ny nosy sy ny ara-tsy andalana maro samihafa.
Niteraka ady hevitra koa ny sarin'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana sy Cité ny Thierry Randrianasoninyaiko ny volana Desambra 2024. Nampiakapeo ity sombamboaka ny toliara ity tamin'ny volana Febroary 2024 teo ny momba ny olan'ny fahatapahan-jiro izay maharitra sy miverimberina. Midika inona ny fisitahana tsikelikely na ihany koa ny fanakianana na fanerana ataon'ireo député ny andany tamin'ny fitondrana ireo izao. Voafidy tany amin'ny distrika Maropifidy izy ireo. Anao ahoana ary ny mety ho endriky ny fifidianana telo amby roapolo sy roa arivo ho avy io, hoy Vernon Selo, mpanao gazety isan'ny namoaka ity fanamariana ity ihany koa. Efa nivoaka androany ny listitr'ireo vidin'entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro. Nofetrana araka ny fepetra-vonjy maika noraisin'ny fitondram-panjakana manoloana ny fidangan'ny vidim-piainana ankehitriny. Zatra raha ny eny ny vidin'ireo PPN izay ambatra fa nofetrana raha oharina amin'ny vidin'entana eny an-tsena amin'izao. Ho an'ny mpanjifa dia sarotsarom-baolana ihany ity naroso ny fanjakana ity satria tsy mampiontsona ny fandaniana miompampana izay iainany isan'ny tokantrano akory izany. Mariana fa hiatra manomboka amin'ny alatsinainy ho avy izao ireo vidin'entana izay nofetrana ireo. Andeha rantsika ny angom-baovaon'ny Sonia Andrianirina sy Stéphane Rakotomalala izay. Tahaka izao ny ovidin'ireo entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro manomboka amin'ny alatsinainy izao taorian'ny famerana napetraky ny fanjakana. Menaka mandry 907 ariary ny litatra, ny menaka soja 107 ariary, menaka soja amin'ny tavoangy 507 ariary, siramamy namaki 507 ariary ny kilao, ny siramamy ambilobe 907 ariary, ny siramamy nafarana avy any velany 903 ariary ny kilao, ny lafarinina vokarina eto an-toerana sy avy any velany kosa 903 ariary ny kilao, vary nafarana avy any velany 203 ariary ny kilao, ny simenitra kosa 703 ariary ny lasaka. Ho an'ny entona fandrehitra 4 kilao 402 ariary, ny 7 kilao 707 ariary, ary ny 12 kilao 502 ariary. Ho an'ireo mpanjifa sendranay dia sarotsarom-baolana ihany ity narosin'ny fanjakana ity satria tsy mampiontsona ny fandaniana miompampana izay iainany isa tokantrano akory. Zara raha ny ena ny vidin'ireo PPN izay ambara fa noferana ho izy ireo raha oharina amin'ny vidin'entana eny an-tsena amin'izao fotoana. Tokony averina amin'ny laoniny, tokony mba atao moramora kokoa fa tena efa tsy zaka tsony mihitsy. Ny siramamy zao tokony mba miverina ho 2 arivo ihany, fa tsy zaka tsony zao lasa 3 arivo 4 arivo dia tena tsy zaka tsony mihitsy. Menaka zao lasa fa ora iala kely sisa dia tena tsisy tombontsoanay mihitsy fa tena mijaly izay. Trop loatra ilay zava-misy, tena tsy mifanaraka amin'ny fiainana tokony iainan'ny vahoaka malagasy tsony zava-misy. Raha mijery ny vidin'ny PPN fotsiny tsika dia hita hoe efa tena tsy mifanaraka ny amin'ny vola izay raisin'ny vahoaka malagasy. Tena hoe ao anatin'ny fahantrana tanteraka ilay olona satria raha ny vola raisin'ny saramba be bahoaka isan'andro isan'andro no jerena ka entina manao ny asa eny an-tsena hividianana ny besoin dia tena hita hoe tsy ampy tena tsy ampy, tsy zaka ny vahoaka tsony zany le resaka vidina PPN. Teo zao 5 litra menaka mba hoe lafo tamin'izay fa azo azefina ihany mba tokony hijanona amin'izay ohatra menaka. Dia ny lafarinina mba midimidina kely fa tena lafo loatra mba mitovy amin'ny vidiny tamin'ny voalohany ireny zany. Fa raha hoe tokony le fampifanarahana le karama sy le vidin-javatra zany tena ataon'ny fanjakana tena voto maika mihitsy fa tena tsy mety tsony satria tsy ampy taloha zao raha manana 2 alina anao mavita anao herinandro tamin'ny taloha teo fa zao anao tsy mavita ny ray anandray andro raha tsy vita tsony. Ny haiko tokoa ny ministra ny varotra sy ny indostria androany fa mbola lafo ireo vidin'entana noferan'ireo saingy tsy afaka manao mihoatra izay ny fanjakana treto izy. Raha jerena ny fahefan'ny vidiny ny mponina amin'izao fotoana izao dia azo lazaina fa mbola lafo raha io famerana azy io kanefany isika ihany koa tsy maintsy mitsinjo ny tsy abotry ny reniny tsy afatin'ny zanany satria raha ohatra ka tsy manafatra ireo mpandarary io araka ny lazaiko teo dia aizany tany eliantsika.
ahatra 3 volana ny famerana ireo vidin'entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro ireo ary azo avaozina arakaraka ny toetra rasy sy ny zava-misy. Tsikaritra mbola anaty tebiteby manoloana ity fepetra napetraky ny fanjakana ity ireo mpivarotra na mpamogady na ihany koa ireo mpananjara. Miankina betsaka amin'ny vidin'entana akan'izy ireo ihany mantsy no ahafahana mampianatra izany hoy ireo mpivarotra. Manahoana ny fiatrehana an'ilay hoe famerana ny vidin'entana manomboka amin'ny alatsinainy ho avy izao? Raha midina ny avanapotiny ka ataoko hoe afaka mbola hoe efa amena amin'ity vidin'entana ety zany dia afaka mampidina mirary araka izay anay atao zay. Fa raha ohatra hoe mbola lafo kosa hoe nangalanay anazy dia miala tsiny kosa aloha mbola ohatran'ny io ny prix ataonay eto. Fa zay zany raha hoe tonga dia ampidina anay avy aty mety tsy etigna maro tsy zary nikevitra any amin'izany satria lasa mameno volan'olona zay. Fa arakaraky mifidinany avany no ampidina anay avy aty koa. Fa raha midina ny avana fangalanay dia miampidina zay. Mpanjifa menimena be mpanjifa. Taraina be mpanjifa hoe tena lafo le entana ohatr'izao hoe izay manana roatra ohatr'izany nefa le entana mihitsy miakatra hatrany. Arakaraka le maso-karena indray io. Hita fa afaty le entana ve dia ho alaina ihany fa arakaraka le vidin'entana indray le maso-karena hatrany ambony indray io namarotana azy. Mbola nanamafy ny tompon'andraikitra androany fa tsy hilefitra amin'ireo izay tsy manaraka ny lamina napetraka. Tsy misy afa-tsy ny fampiroboroboana ny famokarana eto an-toerana no vahaolana maharitra manoloana ny fitanga ny vidim-piainana ankehitriny raha ny fanazavana voaray androany. Fa naneho ny ahiahy ny manoloana ny toe-draharaha misy ao Ukraine ny fitondrana malagasy tamin'ny alalan'ny ministeran'ny raharaham-bahiny tamin'ny alalan'ny fanambarana izay nivoaka androany. No mariany hatrany ny tsy fiandaniany Madagasikara na amin'ny asy na amin'ny aroa manoloana ity ady misy any Ukraine ity. Miantso ireo firenena voankazo ka hiaro bebe kokoa ny mponina ny fitondram-panjakana ary miantso ihany koa ny sy ny fifampiresahana ahafahana manimahy olana. Etsy ankilany nandefa taratasy ho an'i Madagasikara ny maso ivoan'ny Ukraine ao Afrika Atsimo ka nanambara fa miatraika amin'ny vahoaka malagasy sy ny Afrikana ny ady ao Ukraine noho ny fanafehan'ny Rosia. Miantso firasakina amin'ny vahoaka malagasy moa ity maso ivo ity. Taorian'ny fiparitahan'ireo sary ahitana sivily Ukrainiana maty mitsirara amin'ny tany eran'ny lalana tao Botshavy no nanosika ny ministeran'ny raharaham-bahiny malagasy namoaka ity fanambarana ity. Mizara ny ahain'ny fanjakana malagasy manoloana ny fahavoazana lehibe izay miatraika amin'ny sivily Ukrainiana. Naharitra iray volana mahery izao ny ady, isan'ireo firenena tsy naneho hevitra mahakasika ity ady ety anefa Madagasikara ny safidiny tsy andanina amin'ny tandrefana na i Rosia izay ambara fa mpanafika ao anatin'ny raharaha. Miantso ireo firenena voakasika i Madagasikara hijery akaiky ireo mponina sy mampirisika ny idirana amin'ny fampiresahana ahafahana mitady vahaolana politika maharitra. Etsy andanin'izay, nandefa fampitam-baovao an'ny haino aman-jery malagasy ny maso ivo Ukrainiana ao Afrika Atsimo, nizara ny FDB mahakasika ny ady misy ao Ukraine. Nanambara ny maso ivo Lyubov Abravitova fa fanitsakitsahana ireo foto-kevitra miantoka ny fanajana sistany sy ny fiandrianam-pirenena ao anatin'ny satan'ny firenena mikambana i Rosia ny 24 febroary lasa teo ka nanafika an'i Ukraine, firenena mahaleo tena. Noho ny ady ao Ukraine dia miakatra ny vidin-tsolika sy ny vidim-piainana, miatraika aty Madagasikara sy Afrika izany ho hiatrany ny fanambarana. Miady mafy ho an'ny fisian'ny Ukraine, manohitra ny fanjanahana Rosiana izahay, ary tianay hozarana amin'ny vahoaka malagasy ny marina mikasika ny ady atrehanay sy ny fanantenanay ny isian'ny tontolo mandry fahalemana sy manaja ny rariny araka ny ilainy rehetra. Io no namarana n'ity fanambarana ity. Fa vaovao mahakasika izay toe-draharaha ao Ukraine izay hatrany, tonga nijery ny fahasimbana sy ny vokatry ny fandrimpahan'olona tao Botsha ny filohan'ny Ukraine Volodymyr Zelensky. Nanambara ny mpitondra teny izay nijoro vavolombelona fa nisy nodorana ireo olona namony ainy hitany an-toerana. Nitanisy ireo zavatra hitany izy ary nilaza fa tsy maintsy roso amin'ny fifanarahana ho an'ny filaminana amin'ny Rosia na dia teo aza ny sary mampiorokosotra hitan'izy ireo tao Botsha ity. Andeha ransika ny tady-baovao mahakasika izay.
tonga nitsidika ny tanànany Bucha i Volodymyr Zelensky filohan'ny Ukraine omaly. Nandritra izany no nanambarany sy nanasokajiny fafandripahana sy elokanady ny zava-nisy ny seho tao amin'ity tanàna kely ao Kiev renivohitra ity. Manodidina ny 700 ireo miaramila novonoina sy nampijaliana tao amin'ny tanànany Kiev. Nisy tamin'ireo namoneny no novonoina ny famatotra ny tanàna sy ny tongotra ary notifirina teo amin'ny lohany. Mijoro vavolombela ny mpitondra tenin'ny filoha Ukrainiana. Nisy ireo olona nafatotra mitambatra ny tanany sy ny tongony ary nahitana diambala teo amin'ny lohany. Ny sasany nahitana sotry ny fampijaliana. Nisy ireo fatimay ny tapany izay sivily fa tsy miaramila. Ireo rehetra ireo dia manamarina fa nisy tokoa ny elokanady. Misy mpanao gazety ampolony sy amanjatony tao Bucha, avy any amin'izao tontolo izao mihitsy fa tsy avy any amin'ny tandrefana ihany. Tsy mbola naheno an'ireo ny teny mihitsy aho hoe fiantsinana kisarisary namboarina ireo. Ny ady rehetra dia mifarana amin'ny fifanarahana ao amin'ny filaminana. Tsy manatsafidy intsony izahay afa-tsy ny fifanarahana amin'ny Rusia na dia sarotra aminay aza ny fanaovana izany taorian'ny fahitana ireo sary tany Bucha ireo. Efa tsy misy resaka politika ny namindrana ny mbola rajonany amin'ny fonjany Mieritsetusika hoy ny ministra ny fitsarana. Miankina amin'ny masitsivany eo am-pelatanany mpandraraha ny fonjany anasokajina ny toerana ametrahana ireo voasazy. Amafisin'ny ministra ny fitsarana fa tsara kokoa aza ny fandraisana an-tanana ny voafonjany Mieritsetusika raha oharina amin'ny ety amin'ny fonjany Tiafa. Mariana fa voaresaka izay fanatsarana ny fandraisana an-tanana ny voafonjy izay nandritra ny fandraisana ireo fitsidiana ara-pomba ofisialy androany mitatitra izay vavao izay amintsika kosa irojo ravaka miarsosi idôla akotrinaina. Ny anaovana laharam-pahamehana ny fanajanany maolona, ny fanatsarana ny fandraisana an-tanana ny voafonja ary ny famerenana ny voafonjy eny anivon'ny fiarahamonina. Namafisin'ny ministry ny fitsarana ireo nandritra ny fandraisana ireo fitsidiana ara-pomba ofisialy. Isan'ny voaresany tamin'ny mpanao gazety ihany koa ny momba ny mbola rajona izay nafindrany amin'ny fonjabe ny Mieritsetusika saingy angatahan'ny fianakaviany ho averiny ny Tsiafa ary hijerena pahay manokana ny toe-pahasalamany. Tsy misy antony manokana ary tsisy resaka politika io fa misy critère zany avoakan'ny administration pénitentiaire tsaratsara kokoa nge les conditions de détention any Mieritsetusika toy izay any Tsiafa. Feno de feno Tsiafa io nareo ihany no manao tsikera hoe ratsy be les conditions de détention alefany amin'le tsaratsara indray de midaraina ihany koa nareo de tsy fantatra intsony nge le tena tian'le olona. Ary zao de manana fandriana individuel ny arera tsy za moa tsy mbola niditra tao zany fa enoko anazy ohatra ny tsaratsara kokoa any no any na ny tokotany zany malalaka zany ary tsy raha nalefa hoe mitany lavitra be fa quelques kilomètres ny eto amintsika eto. Misy dokotera ny afaka raha marary maninona dia zoany zany tsisy manakana an'izany. Tsy hoe fangatana fa ny administration pénitentiaire manao sélection le olona araka an'ilay critère ao aminy ao hoe iza ny tokony alefa ry, iza ny tokony alefa ry. Samy prison de haute sécurité io fa ariary ny tsaratsara noho ny ato. Ny aiky ny ministra François Rakotozavy fa tsy ampy ny akany fanarenana ny ankizy nanana olana noho ny resaka fanjikan-dalàna izay atreto eny Antsanamasina, eny Antanimora ary Joffreville any Antsiranana no ahitana izany. Na izany aza ezaka atao ny fananganana foto-drafitr'asa manokana any anatin'ny fonja vaovao andraisana ny ankizy tsy ampy taona voakasiky ny fanjikan-dalàna. Manolo tanana amin'ny fanamafisana ny fitaizana ny tanora raha teo ny UNICEF amin'ny alalan'ny tetikasa grandir dignement. Le ministre, comme vous le savez, a une très grande expérience, non seulement du système judiciaire, mais également du système carcéral pénitentiaire pour lequel il a été contrôleur. Et je pense que c'est une chance pour le ministère en tant que tel de pouvoir bénéficier de son leadership et nous sommes disposés encore une fois à l'accompagner et à faire en sorte que la dignité de la personne humaine reste au cœur de son projet en tant que ministre de la Justice. Ankoatra ny UNICEF,
Isan'ny nitsidika tamin'ny fomba ofisialy ihany koa ny mahasovoan'ny Suisse eto amintsika. Tsy manana fifanarahana ara-pitsarana ny firenena roa tonta saingy efa mahery ny 80 taona no niara niasa tamin'ny Madagasikara i Suisse, izay misehatra amin'ny fanampiana momba ny fiainan'ny maha-olona sy ny asa fampandrosoana. Efa nahazavana tato ato ny asan-jiolahy tany amin'ny lalam-pirenena faharoa iny. Jiolahy iray izao no lavon'ny mpitandro ny filaminana atao amin'ny fokontany Bekalalao, commune ambanivohitra Fanandriana, distrikan'ny Toamasina faharoa. Ny faratsian-dalana no tena mampirongatra izay tsy fandriam-pahalemana sy fanafiana amin'ny lalam-pirenena izay, raha ny fanazavain'ny lehibe ny tompom-paritry ny zandarmeria tany an-toerana andevorantsika ny angam-baovao mahakasika izay. Jiolahy iray no tratehaka nitondra entana halatra avy tamin'ireo fiara mifamezivezy tamin'ny lalam-pirenena faharoa. Nibaboka ny vesatra ny hampangana azy izy. Nilaza ihany koa fa mbola betsaka ireo entana halatra no gazany. Andalana andeha hanoro ny mpitandro ny filaminana ny toerana nisy ireo entana nefa izy no nikasa hitsaoka ka izao voatifitra izao raha ny fanazavana. Efa mpamerikeliko ity lehilahy ity raha ny fampitambavao hatrany. Zany hoe omaly 3 avril no nisy mpitondra camion no nanatina gendarme izay miasa amin'ny lalam-pirenena no nitaraina fa very 5 gony amin'ny entana izay nentin'jareo dia ny soja moa zany ny entana tao. Rehefa na ino an'izay tonga dia nanao fisavana sy savahaon'ny lalana zany ny tato amin'ny gendarmerie eto Toamasina ka tany amin'ny taxi Brousse no natratrarana io rangahy io izay nitondra entana izay vao nangalariny. Dia rehefa nataony fanadiadiana dia nilaza moa zany izy fa mbola misy entana any. Ny tondra mpitandro filaminana izy no nandeha nitady an'ilay entana no saika hitsoaka teo, teo zany no nahavoatifitra azy ary izy maty iny. Antony iray tena mampirongatra ny asan-jiolahy amin'ny lalam-pirenena faharoa iny, ny fiaratsian-dalana raha ny fanazavana. Tsy maintsy mandeha mora ny fiara ka manamora ny asan'ireo jiolahy izany. Efa misy andian-jiolahy mandroba fiara mpitondra entana mihitsy amin'ity lalam-pirenena ity hoy ireo mpitandro ny filaminana. Taona tokoa izy iny tsy nahenona ny trangana halatra izay mba nilamindamina zany. Taty afara moa niverina izy io noho ny antony voalohany izay teneniko izay lalana tsy dia vita tsara moa zany, na le vita tsara te efa simba sahady izay anentanana ny mpitondra fanjakana zany, fa satria manararoatra zany ireo mpangalatra ireo aheny amin'ny lalan-dratsy izy no miakatra. Io zany tena fa tambazotra izy io. Misy miakatra fotsiny mampidina ny entana, misy mandroaka an'ilay entana izay latsaka zany dia efa misy indray mpandray an'ilay entana izay azon'jareo zany. Ny antso ny firaisan-kinany rehetra ny mpitandro ny filaminana any an-toerana mba hanao tana maro amin'ny fisorohana ny asan-jiolahy tahaka izao. Amafisina ihany koa ny antso amin'ny fanamboaran-dalana amin'ny lalam-pirenena mba ho fiarovan'ireo mpampiasa lalana hoy hatrany izy ireo. Efa saron'ny zandary teny Ambanintsena teny Carillon ireo vato industrial Gabro izay milanja 2,5 taona nefa tsy misy taratasy. Fiara iray avy any Antanambe avy any Parafaravola hiazo an'Antananarivo no nitondrana ireto vato ireto. Nanokatra fanadihadiana avy hatrany ny vondro tobo-paritry ny zandarmeria pirenena i Merina Central. Ireo vato kosa no gazana ary ho alain'ny mpanao fanadihadiana avy ao amin'ny police des mines. Mitatitra amintsika ny fanampim-baovao mahakasika izay miarso rojo ravaka sy irifirina tekaleo. Teo Ambatolampy kely, commune ambanivohitra Ambanintsena, distrikan'ny Manjakandriana no natratrarana ireo vato industrialy Gabro izay milanja 2 taona sasany nefa tsy misy taratasy. Ity vato industrialy ity izay mariana fa fampiasa manamorona ireny tobo filomanosana ireny. Fiara avy any Tanambe Amparafaravola hiazo an'Antananarivo no nitondrana ireo vato ireo. Saingy sarona tamin'ny alalan'ny sakana barrage de contrôle routier araky ny tatitry ny zandary avy ao amin'ny zanatobo-paritra Carillon. Samy natao andromaso ireo olona roa voaroroy ho nitondra ireo vato industrialy. Ny iray lehilahy 27 taona
milaza ho tompon'ny vato. Ilay faharoa kosa mpamily niaraka taminy, lehilahy 17 taona. Nanokatra fanadihadiana avy hatrany ny vondro tompoparitry ny zandarmaria pirenena Imerina Central. Nogazana ireo vato ireo ary ho alainy ny mpanao fanadihadiana avy amin'ny polisy daminina. Ilay fiara nitondrana ireo vato industrialy tsy misy taratasy kosa, ampidirina ambala-pamonjana mandritra ny 10 andro. Fatoto Saint-Joanne fanaovam-beloma faran'ny zandary Rabenaiv Ony Mahery Parfait ilay maty voatifitry ny dahalo nandritry ny fanarahan-dia ireo omby tany Miarinarivo. Rampitsy kosa no asitrika ny razana any an-tanety Mahazaza distrikana Ambohidratrimo. Mbola manaraka fitsaboana ety amin'ny hôpitaly miaramila Soavinandriana kosa Irabe misandratra toavina arifetra ilay zandary iray naratra nandritra io fanarahan-dia omby io ihany. Nanamafy ny zandary famitohatra ny Azalambo atao amin'ireo jiolahy mpangalatra-omby any amin'ny fiaritry Miarinarivo ireo. Andeha rantsika ny akombavao mahakasika izay. Natao veloma farany androany ny zandary Rabenaiv Ony Mahery Parfait ilay lafo tamin'ny fanarahan-dia ireo omby lasany dahalo tany Miarinarivo Malomaraina. Efa nahazo fisaboana sahaza azy kosa Irabe misandratra toavina arifetra ilay zandary iray naratra nandritra io fanarahan-dia io ihany. Tonga namangy azy teny amin'ny hôpitaly miaramila Soavinandriana ny jeneraly Andry Rakotondrazaka kaomandan'ny zandarmeria pirenena androany. Ary nampatsiahy fa ny zandarmeria pirenena no mandray manontolo ny fitsaboana rehefa tsaboana amperinasa tahaka izao ny zandary. Misy ihany koa ireo rafitra arahina rehefa misy voina toy izao. Ao anatin'ny fitsinjovana sy fikarakarana ny zandary maratra tontolo dia misy koa ny voka-tsotsy maitso ray sy ny voka-tsy moa ny azo ilana azy satria sanction positive le izy dia ny fijerena ny mety rasanatry misy incapacité izy hijerena ny dokotera azahoana vola zany rehetra satria ratra afika eo perinasa le izy. Dia ankoatran'izay koa misy ny fitsinjovana ny any amin'ny fort de grade efa nyteneniko teo dia mety ho 3 ka hatramin'ny herintaona fa iny moa ny commission mandinika iny zany arakaraky ny gravité na ny alebeany le fahaboazana mahazo an'le zandary. Raha iverenana ny tantara nisy alatromby roa samihafa tao Ambotry Reninjaza fokotany Betsinjovina omaly Adivaraina. Nanaradia ireo omby avy hatrany ireo zandary miasa ao amin'ny poste fixe Betsinjovana. Rehefa tonga teny amin'ny toerana atao hoe mandany vositra nefa dia raikitra ny fifandonana teo amin'ny rotonta. Nitifitra ireo dahalo ka tamin'izany no nahalavy ny zandary Rabenaiv Ony Mahery Parfait. Nandritra io ihany koa no namparatra mafy any Irabe misandratra toavina arifetra ilay zandary iray hafa. Mitohy hatrany ny fanaovana Azalambo ireo dahalo navandoza ary nampanantena ireo zandary fa tsy maintsy ho sarina ao anaty fotoana fohy ireo jiolahy. Andeha pitany amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray isika amin'ireto vaovao manaraka ireto. Any anjanona sy tsy no ampiasainy intsony aloha hatreto ilay lamasinina voatafika tao Nigeria tamin'ny herinandro lasa teo. Misokatra ny fanadihadiana ary tsy mbola voafaritra ny tena isan'ireo mpandeha nandray ity lamasinina ity raha tsoka mihoatra ny 90 kosa ireo mbola tsy hita sy tsy azo antso samban'izao. No nisy fanafiana lamasinina mpitatitra tahaka izao tany Nigeria. Andeha rantsika ny angom-baovao mahakasika izay. Herinandro izay no nisy nanafika ity lamasinina mpitondra mpandeha tao Nigeria ity. Fanafiana izy nataon'ireo andian'olona ny rongo fitaovam-piadiana. Raha nitatitra voaray, misy 9 farafahakeliny ny olona namony eny. Tsy mbola azon'ilay orinasa misahana ny fitaterana an-dalamby antso ireo olona tao anatiny izay mihoatra ny 10 ankoatra ireo namony eny sy naratra. Nolazain'ireo tafavoaka velona sy ny filohan'i Nigeria Mamadou Buhari fa nisy nisambotra izy ireo ary tsy mbola fantatra ny tena isan'ireo mpandeha tao anatin'ilay lamasinina. Tsy mbola mitombina ny filazana hatreto fa nalana ankeriny izy ireo satria efa nisokatra ny fanadihadiana.
Nasian'ireo mpanafika bomba ny lalam-by ary notofiry ny lamasinina izay mampiteny Abuja, renivohitry Kaduna, tanàna iray ao avaratra andrefana misy ireo mpanafika. Samba no nisy fanafiana lamasinina toy izao tany amin'ity firenena ity, raha fankana-kery ny an-dalambe no nisy nandritry ny taona maro tany amin'ireo toerana ireo. No ny fisian'ny fanafiana tsakijanona dia maro ny misafidy ny andeha amin'ny lamasinina sy fiaramanidina lafo kanefa azo antoka. Efa eo amin'izay maresaka iraisam-pirenena izay hatrany saingy mahakasika ny valanaretina Covid-19 kosa indray. Tsamitsaha mitombo ny tahan'ireo olona vaovao voan'ny variant Omicron ao Chine. Ao Shanghai no ivon'ny fiparian'ity valanaretina ity. Maro tamin'ireo foibe toerana fiboana tany an-toerana no nosokafana andraisany indray ireo marary. Nanapa-kevitra ny fitondram-panjakana etsy ankilany ny anasaran'ireo ankizy tratrany tsy mikaretina amin'ny ray aman-dreniny ary ny anitarana ny fiboana amin'ireo vahoaka miisa 420 tapitrisa. Andeha rahantsika ny ankim-baovao mahakasika izay. Niaro ny heviny ara-politika izay niteraka resabe mikasika ny anasarana ireo ankizy mitondra ny tsy mikaretina coronavirus vaovao amin'ny ray aman-dreniny ny fitondram-panjakana sinoa. Fanapa-kevitra no raisy natao anatin'ny fahasorenana noho ny fiboam-ponina misy 20 tapitrisa ao an-tanan-dehibe ny Chine. Raha tsy aivina ny renivohitra toe-karena ao Chine no ivon'ny fianaka ny valaretina Covid-19 nanomboka ny taona 2024. Nihiboka tany an-trano ny avy ny ankamaroam-ponina tao Shanghai nanomboka ny sabotsy 2 aprily lasa teo. Mahery ny 7 arivo ny isan'ireo olona mitondra ity Covid vaovao ity ao Chine raha nambara misy ny fahasalamana any an-toerana omaly. Misy ny fitiliana atao amin'ny mponina rehetra ao amin'ny lapan'ny tanàna any an-toerana amin'izao fotoana. Izay olona rehetra vao marina fa mitondra ny tsy mikaretina dia tsy maintsy mihiboka avokoa. Fanapahan-kevitra avy amin'ny fitondram-panjakana ampiarina amin'ny rehetra na amin'ny ankizy aza. Nanambara ny mpitsabo ray tany an-toerana fa raha misy iray amin'ireo ray aman-dreniny voan'ity Covid vaovao ity dia afaka miaraka sy mikarakara ny zanany amin'ny toerana tokony hitsabona azy ireo izy. Efa izay vaovaon'ny Covid-19 izay tomboky lasy tomboky vavy no namarana ny fampahalalam-baovaontsika ho an'ity takariva ity. Toy ny mahazatra anao hatrany anefa, mialohan'ny tena isarantsika dia aroso aminao ny vina ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rampiso alarobia. Anorana ny andro any amin'ny faritry Sava sy Diana, 20 degré Celsius ka hatramin'ny 20 degré Celsius ny maripana. Dia ho toy izay ihany koa ny toetry ny andro ao Sofia sy Betsbook. Ho tsara kosa ny andro ao Boeny sy Melaky. Eo anelanelany 20 degré Celsius ka hatramin'ny 30 degré Celsius ny maripana. Ibalika ny masoandro ao Aloatramangoro, Analanjorofo ary Atsinanana, 20 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Ho tandrifindrahona kosa ao Bongolava, Itasy, eto Analamanga ary Vakinakaratra, 20 degré Celsius ka hatramin'ny 30 degré Celsius ny maripana. Dia ho tandrifindrahona tahaka izay ihany koa ao Moronmanisy Matsiatra ambony. Anorana kosa ny andro ao Urumbe ary ibalika ny masoandro ao Vatovavy Finanana sy Atsimo Atsinanana, 12 degré Celsius ka hatramin'ny 30 degré Celsius ny maripana. Ho tsara ny andro ao Menabe sy Atsimo Andrefana ary Anosy, ho arahinorana kosa ao Androy, 14 degré Celsius ka hatramin'ny 13 degré Celsius ny maripana. Dia izay ihany koa no nanakatona tanteraka ny fiarahantsika ho an'ity takariva ny talata ity. Ankasitrahana feno ianao naharitra niaraka taminay teto hatramin'ny farany. Mametraka ny veloma mandrapitafa ho an'ny rampitso tahaka izao indray. Veloma tompoko. Tellement des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Bijouterie Pansou vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflo. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny luxe rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary.
Greaves Power, les groupes électrogènes numéro 1 en Inde depuis 1859, dotés de moteurs et alternateurs robustes. Disponible uniquement chez Batimax ou sur le site web www.batimax-mata.com. Tiara nanolotra ho anao teo ny Le JT. La saveur ultime des fruits.